Coucou lesy Kiki a! Miarahaba an'lah dia tonga soa eto amin'ny Coulissons TV elah dia miarahaba anareo mpijery rehetra rehetra konko dia Mickaëla mandry anareo pitsana ihany. Zay sy Rakiki efa mpinamana efa ela be, efa ela be dia amin'izao zao zay niara-niasa nanao hira zay tamin'ny 2014 dia zao zay efa miara-manao manao ino ty manao clip, manao film gasy, manokatra maison de production. Mahafinaritra fa izy fotsiny somary masisika surtout amin'le resaka paresse le resaka ohatran'ny hoe manao clip dia izy manana an'le hevitra foana dia tsy azo tohirina fa tsy maintsy hoe mihevitra an'iny foana. Hafa mihitsy izany raha Kiki ao amin'le hoe finamanana dia hafa mihitsy Kiki rehefa ao amin'le resaka asa. Izy izany somary manana style zavatra hafa kely dia matetika somary mahafinaritra foana ilay hafa kely teneny. Fahatsiarovana tena nahatsiarovako an'lah lesy ry Kiki le tadidin'lah tsika tany Sainte Marie tamin'ny festival de baleine iny. Le nandeha El Condor dia tonga dia latsaka le bouée avy eo nitataina daholo hoe ho maty sa velona. Tadidin'lah. Tanaty restaurant be zay zay amakin'i Kiki tamin'ny efa ela be io mbola somary kelikely aho tamin'io fotoana io. Dia nisy an'le dite tafa le amin'ny sachet kely ireny tsy haiko raha hitanareo le arotsaka fotsiny anaty arotsaka fotsiny anaty rano mafana izy dia dite. Tonga le dite ka izy tamin'io moment io mbola le izy vao le nalaza be mihitsy io fotoana io. Tonga dia sokafany le vahany le le rovitiny le le sachet kely iny dia le vovony tao anatiny mihitsy moa tonga dia nararany tanatin'le tanatin'le ino izy ity le le vera tanatin'le kaopy dia nitenenin'le serveuse avy eo hoe hay ramose azafady tompoko fa fa soloko ty dite anao ty. Eo izy vao tonga saina hoe tsy mety zany ty ataoko ty matoa ty zany ho soloin'le serveuse reto. Ah ok hozy izy fa fanafody io fa hoenina izy ty, ok hozy fa fanafody io fa marary aho dia io mihitsy no tena fanafodiko, io mihitsy no tena mety aminà. Tena naiko niala moramora moa le misy cancer amin'ny tsinay hono izy, dia niala moramora fotsiny le olona. Voaka avy ao izy avy eo niditra anaty tomobile, mbola mijerijery ihany le le serveur. Hoenina izy manko tamin'io fotoana io, dia inona no nataony? Niteny indray izy izy, ampiana anankiray le dite, dia nahazo an'ilay dite, ataony ohatran'ny miparaky eo amasony le. Fa mahafinaritra lesy Kiki a, mahafinaritra fa mirary soa an'lah zaho tafita amin'ny tanjona irin'lah elah dia ho lasa lavitra be amin'ny projet rehetra rehetra. Mitsikitsiky fotsiny izy ato ambadika ato. Olona anisan'ny akaiky be anao izy iny, taiza ho aiza le finamanana be teo aminareo sy Mickaëla? Mbola kely izy tamin'izany dia izay mifanakaiky teny Andraisoro. Zareo mipetraka teo Antsaronelana dia izay teo Andraisoro. Dia izy efa tia hira. Ny fiainan'ny olona célèbre mba zavatra tena tiany sy niriny mihitsy tamin'izany. Dia nampianarina nihira fa fa tsy tonga lavitra tamin'ilay hira. Fa rehefa nandramana ilay film dia lasa tian'olona ilay pitsana. Dia rehefa tian'olona ilay pitsana dia farany na izay satria izy izy izao lasa lasa vadin'ilay manager-ko. Ilay miara-mizio amin'zareo amin'ilay pitsana iny misy ohatran'ny olona ohatran'ny maurisiana iny, iny ny vadiny. Dia na izay ary lasa nanana nitsiry hevitra mihitsy hoe andao hividy fitaovana dia mba hanangana production fanaovana film, fanaovana clip. Araraotina moa izany mba ahafahana miteny amin'ny namana hoe ny ranabavy artiste sy ny rahalahy artiste fa Izay koa dia lasa mamokatra amin'izao amin'ny resaka fanaovana clip. Mozika anefa mitohy foana na zany na tsy zany. Mitohy foana tsy ankijanona.